na inokidona na inokiatra zao ambolitraka na isesisesy ameliay azany aty zao efazatra miafony finoko tsy ho fatintsony fa iredare dia falindray miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy amin'ity fotoana mahafinaritra lahady ity izay nomeny tompo antsika faly mandrosana tokantranontsika indray amin'ny alala amin'izao fotoana mahafinaritra izao ataontsika hivavaka aloha ary ho an'ny tenin'Andriamanitra vavaka isika tompoko Jesosy eo misaotranao ny amin'ny fitiavanao anay ny amin'ny famindramponao lehibe ny amin'ny fotoana izay ahafana indray mandreny amin'ny afatry ny teninao tahianay tsirairay avy ianao ampahirezo izay amin'ny alalan'ny teninao ary ampianaron-dray izay amin'ny alalan'izao afatry ny teninao izao dia misaotra indrindra tompo satria miaraka aminay hatrany ianao omena ianao ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy amen androany ny loha hevitra ny tenin'Andriamanitra izay horenesintsika dia ny hoe Andriamanitry ny olona tsirairay teo amin'ny fiainako dia nisy zavatra ohatr'izao fony aho nianatra tany amin'ny ambaratonga faharoa fototra ny mpampianatra anay dia tsy mitsahatra mihitsy miteny hoe ianareo raha tsy miezaka mafinareo raha tsy milofo mafinareo amin'ny fianarana dia aza mieritreritra mihitsy ahazo asa ny ankizy be dehibe ny mpianatra be dehibe ka raha ianao zany ny tsy milofo dia tsy ahazo asa mihitsy ianao any aorianany tany ahy zany dia efa nanomboka tena ohatra ny hoe matahotra efa mieritreritra hoe anahoana no avy dia tena matahotra rehefa aveo dia isaoran'Andriamanitra moa hoe afaka fanadinana ihany dia niditra tany amin'ny lycée mafalifaly aloha satria ohatra ny hoe afaka fanadinana fa rehefa aveo tonga tao amin'ny lycée dia mahagaga fa ny mpampianatra dia miteny takan'izay foana ianara mafinareo aokinareo ilofo taovy tena mahatsapy ianao hoe mahazo laharana ambonimbony tena ataovy mihitsy izay atafitanao fa ny ankizy anie be dehibe ny olona be dehibe fa ianao tsy ampafirina izy dia izao ny zavatra tsaroako rehefa mivoaka eo amin'ny any an-tokotany zany mivoaka ny mpianatra rehetra tsy za rehetra moa zany fa ny mpianatra rehetrarehetra dia amin'iny le arabe eo anoloan'ny rabe arivelo iny zany le ao Analakely dia rehefa voaka eo daholo ny mpianatra rehetra dia mameno n'iny arabe iray manontolo iny dia tonga dia ohatrany tonga ao anatiko zany ny orooro hoe reto moa zany dia ho aiza daholo dia za tokoa moa zany ampafirina izy fa zao nefa ny isaorako an'Andriamanitra rehefa nanomboka an'Andriamanitra dia nanana fijery hafa satria nanomboka nahatsapa hoe mijery ahy Andriamanitra mijery ahy manokana Andriamanitra mahita ny fiainako Andriamanitra ary mihevitra no aviko Andriamanitra raha ny baiboly no jerentsika Davida dia lehilahy anankiray anisany nahatsiaro an'izany koa teo amin'ny fiainany zao ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo 7:1 Andriamanitro Andriamanitro ianao ho an'ny Davida zany dia nahatsapa ihany koa izy hoe Andriamanitra dia Andriamanitra ny manokana izy zany dia manana Andriamanitra eo amin'ny fiainany azy manokana mihitsy marina tokoa fa hoe Andriamanitra dia Andriamanitra ny firenena afaka mitany firenena anankiray izy afaka mijery ny firenena anankiray afaka hoe Andriamanitra ny tanàna anankiray koa izy hoe mijery vondron'olona Andriamanitra afaka mitaha vondron'olona izy mety hoe Andriamanitra ny fianakaviana ihany koa ankonana maromaro fa mety ho Andriamanitra ny ankonana ihany koa fa ny tsy adinontsika dia afaka ho Andriamanitra ny tsirairay avy amintsika mihitsy Andriamanitra afaka mijery ny fiainantsika tsirairay raha teo amin'ny fiainan Davida manokana zao mijerena hatria izy ny teny hoe Andriamanitra Andriamanitra ianao dia nisy zavatra lafiny zavatra anankiroa hitako rehefa nianatra nyity tenin'Andriamanitra ity
ny voalohany a dia ny Samuel voalohany toko 17. Inona moa ny zavatra misy ao a? Ny zavatra tantarainao a dia ny tantarany Davida sy Goliata. Talohany natongavany teo aloha dia mpiandriondro Davida, tanora izy a. Tsy hoe mbola lany miaramila kory izy tamin'izany fotoan'izany fa tanora. Niandry ny ondro ny rainy a tany Etsa. Rehefa niandry ondro izy a dia tany ampiandrasan'ondro tany izy a. Satria moa izy olona nafantatra n'Andriamanitra, tondra ny kabosy keliny izy na ny gitara keliny a dia tendreniny izy a. Deran'Andriamanitra izy a, miankina amin'Andriamanitra izy. Fa tao anatin'izany fiandrasany ondro zany a dia efa nisy zavatra nitranga. Nisy liona, nisy bera, biby masika moa ireo, izay tonga mba handramatra ny ondry. Sarotra ny mandresan'izany satria raha ny tena marina na izy koa raha tahorana ny ainy fa izy dia olona efa niankina tamin'Andriamanitra. Nandeha izy tamin'ny fahatokiny an'Andriamanitra, namono ny liona, namono ny bera, ary dia matiny a ny liona sy ny bera. Ray andro a dia ny randrainy izy. Miandrondro izy a, tsy kisendrasendra zany, fa dia efa ao anatin'ny planin'Andriamanitra, ilay Andriamanitra mahita ny fiainan'ny olona tsirairay. Natsony izy, Davida, mandehana ianao, jereo hoe manahoana ny rahalahinao any anady. Ny zokiny Davida moa efa lany miaramila daholo, fa izy zany ilay mbola tsy lany miaramila. Atero a, nampitondraina sakafo izy, frômazy, lango, mofo, nampanaterina ho any amin'ny Saoly mpanjaka, nampanaterina koa ho any amin'ireo rahalahy. Lasy Davida, rehefa tonga tany anady izy dia nahita tao amin'ilay ady izay ny fanandrina ny Filistina sy ny zanak'Israely hoe tena maoneny reto zanak'Israely reto. Saoly mpanjaka, miaramila rehetra mandositra satria ny antony a no ilay miaramila goavana be izay antsoina hoe Goliata. Tao anatin'ny tahotra zany izy ireo. Tahotra ny Goliata, Saoly mpanjaka sy ny miaramila rehetra, ary dia rifatra mandositra isaky ny mandrao ny Goliata. Davida kosa, lay Davida izay nifandray tamin'Andriamanitra, lay Davida izay efa natoky an'Andriamanitra. Io Davida io a, izay hita n'Andriamanitra manokana ny fiainany. Io Davida io a, no nampiasain'Andriamanitra. Fanandrina tamin'ny Goliata. Nandavo an'ny Goliata tamin'ny alalany vatona tsamitady noho ny fahatokiny an'Andriamanitra. Rehefa tena jerena zany dia Andriamanitra mihitsy nakazy avy any am-piandrasan'ondro nitondra azy ho any anady a, mba ahafahany mandresy an'ny Goliata. Ry havana izay mandresy zao tenin'Andriamanitra zao a, Andriamanitra dia Andriamanitra ny olona tsirairay avy. Mahita ny fiainantsika izy, mahita ny adintsika izy. Fa tsotra be ny lesona raisintsika amin'ny Davida, aoka ho hitan'Andriamanitra ny fahatokiana ho azy. Fa Andriamanitra dia mahita ny olona matoky azy a, ary afaka mampandresy ny olona izay matoky azy. Aza mieritreritra mihitsy hoe tsy hitan'Andriamanitra ny adinao, tsy hitan'Andriamanitra ny fiainanao. Andriamanitra dia Andriamanitra ny olona tsirairay. Mahitanao manokana izy. Misy fotoantsika ohatry ny mahatsiaro hoe miady rery eo amin'ny fiainana, fa tsy miady rery isika, satria Andriamanitra dia Andriamanitra mahita. Aoka hatoky an'Andriamanitra fotsiny a, araka ny tenin'Andriamanitra amin'ny obolana toko 7:15, matoky an Jehova amin'ny fonao rehetra fa aza miankina amin'ny fahalalanao. Mahatsiaro kely an'i Jakoba rahalany Esau izay tamin'ny voalohany nandeha tamin'ny afetsifetsena foana, niankina tamin'ny heriny, niankina tamin'ny tanjany, niankina tamin'ny afetsifetsena. Izy moa mpamingana mihitsy izay ny dikan'ilay hoe Jakoba, mpamingana. Fa nisy fotoana afaka nandositra ihany nakany amin'ny labanana dahandreniny aloha, fa rehefa avy eo tena tsy maintsy hiverina amin'izay a, hiaona amin'ny Esau rahalahiny.
teo izy voambarany baiboly mihitsy hoe potra de potra izy ary tsy maintsy ny atoraka tamin'Andriamanitra. Nanomboka ny vavaka izy, nanomboka nitolona tamin'Andriamanitra, azo ny any ny fandresena, ny fakati izy mirahalahy. Eo amin'ny fiainantsika tsy tsara ny mampiasa ny fahalalantsika na ny fahaizantsika. Ao anatin'ny ady dia ndao hiezikitsika atoky an'Andriamanitra metraka ny fitokisantsika amin'Andriamanitra. Fa Andriamanitra dia Andriamanitra ny olona tsirairay. Mahita ny aditsika izy afaka tena mampandresy antsika izy rehefa tena matoky azy isika. Fa teo amin'ny fiainan'i Davida koa nefa rehefa jerena indray ny Samuel faharoa toko 1:12 dia nisy tantara nampalahelo ihany teo amin'ny fiainany. Izy dia nilaza fa Andriamanitra ny Andriamanitra. Fa tamin'io fotoana io dia nanan'olana izy, ny olona moa nandeha niady fa izy tsy nandeha niady. Teo zany nahitany vehivavy tsara tarehy izay antsoina hoe Batseba. Mahafantatsika izay tantara izay fa tsy dia holazaiko loatra amin'ny atsipiriany intsony. Rehefa nampanalainy ny ravehivavy dia fantany hoe vadin'olona. Dia inona no nataony satria any anady, izany hoe miaramila ilay ori vadin'ny Batseba, marina fa tsy namono olona mivantana ny tanany fa ny zavatra nataony dia hoe alefao any amin'ny ady mafy ori. Nomeny baiko izany ny komandany miaramila hoe alefao any anatin'ny ady mafy ori dia ilaozy rehefa hitanareo hoe tafalatsaka any anatin'ny fahavalo. Dia nataony komandany miaramila tokoa, maty ori vadin'ny Batseba. Dia inona nataony? Napakatra ny Batseba izy. Nalainy ho vady. Sady namono olona no naka vadin'olona. Fa Andriamanitra tsy namelamela n'izany fotsiny zany dia midika koa fa Andriamanitra tsy mamelamela fotsiny ny fahadisoantsika na hoe mamelamela antsika fotsiny hilatsaka any amin'ny zavatra tsy mety rehefa manompo azy isika. Inona ny zavatra nataon'Andriamanitra? Naniraka ny mpaminany Andriamanitra, nananatra azy ary rehefa nananatra azy ny mpaminany soran'Andriamanitra moa fa mba nanaiky ny bebaka izy, ny bebaka sy ny aiky ny fahotana izy ary dia hitantsika fa na dia nisy ara ny vokatra izay fahadisoana izay dia nanarina azy ihany Andriamanitra. Andriamanitra tsika, Andriamanitra tsy midika hoe mahazo manao izay tiantsika akory tsika ao anatin'izany. Tsy maintsy manala ny tena hoe miala amin'ny fahadisoantsika, miala amin'izay zavatra tsy mety ataontsika. Satria tsy avelavelan'Andriamanitra fotsiny tsika raha tsy manitsy ny fiainantsika. Izay ngeny ny Davida, Andriamanitra ianao. Fa Andriamanitra tsy namela azy fotsiny amin'izao raha tsy nanitsy ny fahadisoany. Na ho aizitsika na ho aiza manoloana an'izao fanompoantsika an'Andriamanitra izao dia tsy maintsy manitsy ny fahadisoantsika tsika rehefa manao hadisoana, fa tsy avelan'Andriamanitra fotsiny amin'izao tsika rehefa hoe Andriamanitra no Andriamanitra tsika. Andriamanitra nge telo masina, 3 fois saint ozy ny vazaha. Masina Jehovah Andriamanitra ny maro. Za moa mamaky eo amin'ny Isaia zao dia vao avy nandalo tamin'izay mihitsy Andriamanitra dia Andriamanitra masina. Tsy tiany zany ny fiainantsika raha ohatra tsika ka manonona hoe Andriamanitra ianao nefa tsika miaina amin'ny zavatra tsy mety. Noho izany tsy maintsy ahitsitsika ny fahadisoantsika rehefa manao fahadisoantsika amin'izao fanompoantsika an'Andriamanitra izao. Ny maha-Andriamanitrantsika an'Andriamanitra zany mampandresy antsika amin'ny ady izy aloha amin'ny lafiny anankiray kanefa ihany koa tsy maintsy manitsy antsika izy rehefa manao fahadisoantsika. Ary tsy velantsika raha tsy manitsy ny fahadisoantsika. Misy olona anankiray ihany koa, be dia be moa fa olona telo zany ny fidintsika androany. Ny faharoa dia Mordekay. Io dia olona tsy mba dia resahana loatra amin'ny ankapobeny. Rehefa mamaky ny baiboly na dia mamaky ny tantaran'i Estera aza dia Estera foana ny resahana Estera, dia raha tsy izany dia Hamana fahavalon'ny Jiosy. Fa Mordekay indraindray ohatrany tsy dia mba resahana loatra. Fa za koa tena natsapa hoe teo amin'ny tantaran'ity Mordekay ity dia nahitana an'ilay hoe Andriamanitra dia Andriamanitra ny olona tsirairay. Ao amin'ny Estera toko 2 dia manomboka amin'ny 15 manambara fa izy dia dadatoan'i Estera. Satria ka mboty raisy ireny Estera dia niraisy no zanany.
nanasoany Estera izy. Babo moa izy zany, anisan'ny babo, anisan'ireo jiosy. Tamin'izany fotoana izany dia fatatsika hoe nanao adisoa ny Vasty, vadin'ny Asuerosy mpanjaka. Naongana izy zany satria tsy nanaiky ny vadiny izy dia naongana tsy ho vadin'ny mpanjaka. Dia nifidy olona ndray hoe iza no isolo ny toerany Vasty vadin'ny mpanjaka. Dia Mordecai fa zatra le mitady hoe ahoana ny hatsarany olona, ahoana ny hatsarany hafa. Dia mbola nitady indray izy hoe ahoana reno atonga ny Estera mba ho voafidy ihany koa. Estera moa zany hoe nanana ny bika aman'endriny dia mba narosony ihany koa mba ho anisan'ny hofidiana. Kanjo voafidy tokoa Estera. Efa tonga tany an-dapa Estera fa tsy nitsahatra mihitsy izy, nanoro hevitra tsara ny Estera, nanoro hevitra tsara ny Estera. Indray andro koa nefa nisy zavatra nitranga, nisy lehilahy anankiray izay antsoina hoe Taresy sy anankiroa moa zany izy ireo Taresy sy Bigitana. Ireo lehilahy ireo dia saika hamono ny Asuerosy mpanjaka ary fantatry Mordecai zany. Tsy nijery faty olona akory Mordecai, alao faty ihany fa lasa izy napafantatra hoe reto olo reto mitady ny ain'ny mpanjaka. Dia no amarinina dia hita fa marina tokoa le izy. Rehefa no amarinina fa hita hoe marina dia nosoratana tao amin'ny boky firaiketana ny anaran'ny Mordecai hoe izy no napafantatra hoe reto olo reto saika hamono ny mpanjaka. Mordecai zany olona tsy dia hoe fantatry ny olona akory fa ohatrany hoe manao soeny fotsiny izy, manao soeny fotsiny izy. Dray andro dia efa fatatsika fa hiamana ilay fahavaliny Jiosy dia nitady izay andringanana ny Jiosy. Rehefa nandeha ny fotoana dia nanaiky tokoa ny mpanjaka fa ho haringana ny Jiosy rehetra. Estera moa zany le nitoroan'ny Mordecai hevitra hoe aza mbola miteny mihitsy aloha hoe Jiosy ianao. Fa tao anatin'izay rehetrarehetra izay dia eo ihany ilay Mordecai izay mbola mitady izay ahasoa. Teny an'i Estera izy aza mieritreritra hoe ho afaka ianao satria any an-dapa amin'ny mpanjaka. Dia avy eo moa nifandinika izy mianaka dia hoe ndao ary zao ny atao, ianao sy ny Jiosy mivavaka, za ihany koa hivavaka iaraka amin'ny ankizivavako. Dia niaraka samy mifady hanina na ry Mordecai sy ny Jiosy na Estera sy ny ankizivavany, samy mivavaka nivavaka. Tao anatin'izay koa nitoroan'Andriamanitra hevitra Estera, nanomboka nanasa ny hamana ilay fahavaliny Jiosy niaraka tamin'ny mpanjaka. Efa tao amin'ny fanasana farany sisa no tokony ho hatrehana. Zay le Andriamanitry ny olona tsirairay. Andriamanitra nahita ny Mordecai. Jery manokana ny Mordecai. Tsy nahita tory ny mpanjaka tamin'iny alina iny. Iza moa tsy ampahita tory ny mpanjaka? Mpanjaka zany ange manana ny zavatra rehetra izy, mifandrina ny tsara tareky, nahoana izy moa tsy ahita tory? Fa Andriamanitra ny tsy nampahita tory azy. Lasa niraisiny ny boky firaiketana. Nahita izy hoe ndry, hay ve ty olo ty napafantatra hoe reto olo reto saika hamono any nefa ny hay mbola voasoratra ato kay ny anaran'izy ty, inona moa zany valisoa nomenan'izy ty? Avy eo tsy andro izay arain'ny andro, ny marain'ny andro nanontany ny mpanompony izy, inona ny valisoa nomenan'ity olo ty? Dia ozy izy ireo mpanompony ireo, tsy nisy ry mpanjaka. Tao anatin'izay indrindra niditra hamana, efa vonona mihitsy handringana ny Jiosy hamono ny Mordecai koa. Ozy izy Asuerosy mpanjaka, inona no atao amin'ny olona izay tiany mpanjaka ao ambony-nahitra? Dia efa nedinedina tao am-pony tao izy. Izy indray moa no ambony-nahitra zany fa tsy za. Dia ozy izy, amin'izay ampondrana soavaly efa nitengenan'ny mpanjaka, raha amin'izao androntsika izao zany dia mety hoe soavaly efa nitengenan'ny mpanjaka, dia omena ny akanjo izay efa nanaovan'ny mpanjaka, dia hoentiny eny ankalalahany eny an-tanàna izy dia tenenina hoe zao no atao amin'ny olona izay tian'ny mpanjaka ao ambony-nahitra. Hay, mandeha na rozy ny mpanjaka dia ataovy amin'ny Mordecai. Mordecai le ao avelany ao zany. Taitra, ankina tery, amana, tsy nahita izay atao fa tsy afaka mandany tenin'ny mpanjaka fa dia tsy maintsy natao le izy. Rehefa avy eo moa dia fantatra fa nody tany an-tranony izy, nanomboka nalahelo, nilaza tamin'izareo sy vadiny izy ny alahelony, ary dia fantatsika fa nasandratra Mordecai. Ny Jiosy koa rehefa avy eo nefa afaka niaro tena
tsy naringana ny Jiosy. Ianao zay manao soa, tady zay asoa sy atsara ny hafa, aza mieritreritra hoe tsy hitan'Andriamanitra ianao. Andriamanitra dia Andriamanitra ny olona rehetra. Zany ny zavatra nisy tamin'ny Mordekay Jiosy. Ny zavatra nataony izy nge tsy olona malaza be, fa tsotra fotsiny nataony tady zay asoa ny olona rehetra rehetra izy. Tady zay asoa ny Estera, nanasoa ny Estera izy. Nanoro-hevitra tsara izy. Tady zay asoa ny fanjakana izy, na dia ohatrany hoe any amin'ny fahababony zany ange ianao tery ihany aloha hoe mafy ihany ny mahazo anao, fa tady zay asoa ny hafa sy ny firenena, na dia firenen-kafa azy io. Ary dia hitantsika fa zay toe-pony zay jery azo manokan'Andriamanitra. Andriamanitra dia Andriamanitrantsika, mahita antsika izy. Misy fotoana ny mpino indraindray manao fitarainana hoe zangamba dia tsy mba misy mahita mihitsy ny zavatra tsara ataoko. Za manao zavatra tsara ohatr'izao, za manao soa ohatr'izao, za azadiny fa hitan'Andriamanitra io e. Hitan'Andriamanitra io. Andriamanitra dia Andriamanitra ao. Mahita an'io Andriamanitra ary Andriamanitra anao amaly soa sy amaly fitianao. Ny farany zay tantara anankiray ao amin'ny filazantsara nosoratan'i Jaona 5 amin'ny testamenta vaovao. Io indray dia ahitantsika n'ilay lehilahy zay narary nandritra ny 80 taona. Tsy vakiantsika intsony fa afaka mamakitsika ny trano. Andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 15 ao amin'ny filazantsara nosoratan'i Jaona 5. Dia zao ny zavatra nisy narary io lehilahy io. Ny marary rehetra tamin'izany fotoana izany dia nandeha teo akaiky ny farizy antsoina hoe Betesda, satria isaky ny misy anjely midina ao anatin'ilay rano dia mihetsika ny rano, dia zay marary tafaroboka voalohany dia zay ny sitrany. Fanotofana zany teo amin'io farihy io. Ray andro Jesosy mihitsy nahita ny fahoriany. Tonga teo Jesosy. Zao ny fanontaniana napetraka Jesosy tamin'ny teo sitrana vainao. Fitarainana moa ny navaliny an'ilay izy. Tompoko, raha etsehana ny rano dia tsy mba misy mandroboka rehefa mandeha dia olon-kafa no misosoka eo alohako. Mba niandry izy zany hoe mba hiantra azy ny olona, fa ty lehilahy ty nge fa mba 80 taona ny narary. Mety le vao narary 3 volana narary, 2 volana narary herinandro ny tafasofoka, satria reny natanjaka be, fa izy efa 80 taona. Mba mety efa azontsika tsaina hoe mety efa taolana mifono hoditra, mety efa tena reraka, fa tsy mba nisy nijery azy. Fa Jesosy Andriamanitra ny olona tsirairay. Andriamanitra ny olona tsirairay. Ny olona tsy nahita azy, ny olona tsisy nirara azy, ny olona tsisy nanroboka azy, fa Jesosy nahita azy. Dia ataony fandrinao izy Jesosy dia mandehana. Tsangana niaraka tamin'izay izy nindraisy ny fanasitranana avy amin'i Jesosy. Marary ve ianao mananenta mavesatra? Ny Baiboly ny Salamo 5:10 dia ny 2:20 dia milaza hoe ary apetrao aminy entanao, fa izy noanoana anao, tsy avelany angozozo mandrakizay ny maro. Indray tsika manana entana e. Inona le entana? Entan'ny olana, entan'ny aretina, mety entana noho ny zavatsarotra zay misy eo amin'ny fiainantsika. Azadino fa Andriamanitra dia Andriamanitra ny olona tsirairay. Raha nahita ny lehilahy teo amin'ny farihin'ny Betesda io izy dia mahita ny fiainantsika koa, mahita ny entany eo amin'ny fiainantsika. Mila petraka tsika amin'Andriamanitra zany entantsika zany. Indray tsika na ny fivelomana range amin'izao fotoana izao entany. Zao tsika dia efa mandeha sady indray izao ny publicité. Amin'ny hainao manjery maro isan-karazany. Iampy indray ny confinement, iampy tapabolana. Dia indraindray ohatrany efa misy entana sahady eo andohantsika eo. Anahoana indray, anahoana trano ny fivelomana, anahoana. Ho an'ny mananjanaka mianatra moa amin'izao dia efa entana koa zany.
indrindra fa ny alala fanadinana anaona ny fanadinana ankizy ohatra ny entana amin'ny tatao ao an-doha ao zany fa mila apetrakintsika amin'Andriamanitra. Andriamanitra ihany no azontsika miatrahana ny fitokisantsika satria Andriamanitra ny olona tsirairay izy. Mila mahafantatra tsara tsika zany fa mijery anao manokana Andriamanitra. Afaka manantona azy amin'ny fonao rehetra ianao, ho anao tanora, ho anao ankizy, ho anao ray aman-dreny, manantona an'Andriamanitra. Misy fotoana nge afaka mivavaka miaraka amin'ny ankonana fa misy fotoana ianao no mahatsapa hoe ianao no manana an'ilay entana dia ianao mihitsy ny mila manantona an'Andriamanitra. Azadino zany fa Andriamanitra dia Andriamanitra Davida. Andriamanitra dia Andriamanitra Mordekay. Andriamanitra dia Andriamanitra ilay lehilahy izay narary nandritra ny 80 taona ary mbola Andriamanitra ao ihany koa izy. Tantarana lehilahy anankiray izay tena nakasika ny foko satria mijamo mamaky boky, mamaky ireny tantaran'olona ihany koa teo amin'ny hoe tantaran'ny filazantsara sy ny zava-misy eto amin'izao tontolo izao. Lehilahy anankiray izay antsoina hoe Yori Matovich. Io lehilahy io ndray andro dia tafakatra ohatrany hoe napakarina teny amin'ny tribonaly satria nylazaina izy fa anisan'ny ray tetika ny amin'ny famonoana ny emperora Rosiana izay antsoina hoe tsara. Dia rehefa tonga teny amin'ny tribonaly izy dia hoe voapangy ianao fa voaheloka noho izay fiampangananao izay. Dia nanontany izy hoe inona ny ampangana tompoko fa tsy fantatro mihitsy. Dia ianao indray ve ozy izy mitsara ny manontany hoe inona ny ampangananao. Dia tonga izy dia nalefa tany an-tranomaizina. Dia avy eo rehefa tao izy tena tezitra mafy izy dobodobohany tao ny varavaran'ny tranomaizina sy ny rindrina ary nikikika tao izy hoe za tsy meloka, za tsy meloka, za tsy meloka. Ray andro dia napakarina teny amin'ny tribonaly indray izy. Teo zany voafantany hoe kay voapangy izy ho anisan'ny naman'ireo izay ny ray tetika ny amin'ny famonoana ny emperora. Dia niteny izy hoe za tsy nanao an'izany. Fa tamin'io nefa nivoaka ny didy hoe voaheloka ho faty izy, anisan'ny voaheloka ho faty miaraka amin'ireo namany. Dia naverina indray izy tany an-tranomaizina zany mandra-piandra ny fotoana amonoana azy. Ray andro dia nisy nandona zany tao amin'ny varavaran'ny tranomaizina dia niditra nakao aminy. Teny taminy hoe mba hitory ny tenin'Andriamanitra aminao. Tezitra be mihitsy izy, lasa ianao mivoaka, mandehany ianao mandehany. Andriamanitra tsy mahita akory. Maninona izy ny tsy nahita hoe tsy meloka. Dia eny arozy izy le rangahy dia napetraka le rangahy teo ambony latabatra ny Baiboly dia lasa le rangahy. Tezitra izy dia nanaparan'ny fahatezerany le Baiboly natsipitsipiny nakapony tamin'ny rindrina dia netota tamin'ny tany. Tsy nijereny akory. Ray andro izy niasa dia tao an-trano alohan'ny atory. Voadaka ny tampoka ilay Baiboly dia niraisiny. Rehefa niraisiny ilay Baiboly dia nanomboka namaky izy. Rehefa nanomboka namaky izy dia nahita hoe samy efa nanota izy rehetra. Dia avy eo izy dia namadibadika dia nahita koa izy hoe na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanareo dia ho fotsy tahaka ny oram-panala. Dia nahita koa izy fa amin'ny alalan'i Jesosy dia afaka mandray famelan-keloka. Dia nanomboka nieritreritra izy, nanomboka nieritreritra dia hoy izy hoe na dia tsy meloka tamin'ny fikomina sy ny tetika hoe hamono ny emperora aza mpanota zany eo anatrehan'Andriamanitra. Nianazava tamin'ny tenin'Andriamanitra. Marina fa ny alina ny andro tamin'io izy ilay tantara fa nianazava tao anatiny kosa nefa ny toerana misy azy. Dia hoy izy hoe mpanota zany amindrafo amiko Andriamanitra. Teo dia nanomboka natory izy. Ary tsy mbola natory tahaka an'izany izy hatramin'izay nidirany tao amin'ilay fonja. Natory tsara izy nandretry ny alina. Ny foy izy ny maraina ary dia nipetraka teo amin'ny sezany miandry ny olona izay ho avy ahakazo hovonoina. Nanana fiadanam-po tsara. Fa tampotampoka teo nisy olona nandrindrina be tao ambaravarana. Ny orona koa ny hodidohany niaraka tamin'izay. Voatampoka ny varavarana rehefa avy eo nisy namono voain'ny mpiambina
io fa ny amperora mihitsy nitsangana teo ambaravarana dia zao ny teneniny amperora taminy za amperora tenany mihitsy ny tonga aty aminao a fa vao marina fa tsy ny ray tetika tamin'ny fikimiana aminao na ianao noho izany a miaraka amin'ity taratasy aty atanako ity a taratasy a izay milaza ny fahafahanao a sy manamarina ihany koa ny tsy niarahanao a ny ray tetika tamin'ireo olona mono a ato anatin'ity koa dia misy ny tombontsoa rehetra ho anao ho valiny fahorianao honerana ny fahorianao a izay niaretanao tato amin'ity fonja ity gaga izy a ary tsy mbola nisy fahagagana sotrany hoe zavatra hafahafa taminy tahaka an'izany fa le izy nefa tsy hafahafa satria tsotra ihany Andriamanitra dia Andriamanitry ny olona tsirairay ny olona tsisy nahita azy ny olona tsisy nahen'ny kikikany mpiambina tsisy nahen'ny kikikany hoe tsy meloka fa Andriamanitra kosa dia nahita fa tsy meloka izy inona ny zavatra mahazo anao inona ny olanao hitan'Andriamanitra zany dia aza dino fa Andriamanitra ao Andriamanitra rehefa izy no hitodianao a dia ho avy izy a eo amin'ny fiainanao ndao hivavakantsika tompoko Andriamanitra misaotra anao zay fa tsara taminay ianao ary tsara aminay tsirairay avy tsara tamiko ianao ary tsara amin'ny olona rehetra koa zay mandre zao teninao zao nianatra izay androany fa Andriamanitra ianao ankehitriny tompo fampivavaka zahay vavaka sady aho an'ny marary tsirairay avy any atokantrano mety any amin'ny hopitaly koa mandre zao teninao zao izy tompo sitrano no marary ka sio izy ireny aoka hijery ny fahasalaman'ny tsirairay avy manokany ianao ary anasitra anazy ianao nefa ny teny fampavamba ho sitrany ianareo vavaka mba andraisana izy ireo fanasitranana sitrano amin'ny alalan'ny herinao izy ireo tompo aoka hikasika azy ianao amin'ny alalany dia kapoka taminao mahita ny fiainan'ny olona tsirairay avy ianao mety misy mananolana mananenta mavesatra manana tena olana manokana mihitsy eo amin'ny fiainany vavaka asehoy amin'izy ireo fa Andriamanitry ny tsirairay avy ianao Andriamanitry ny olona tsirairay avy ianao mahita ny vesatra any anatin'ny fo mahita ny vesatra any anatin'ny sainany ary mahita zay rehetra zavatra ilan'ny olonanao misaotra betsaka anao satria tsara ianao mpanao ny tsara ianao manome voninahitra anao zay tompo ary mino zay fa hijery ianao ny sambatan'olona zay mandre zao teninao zao ny mpianatra ny mpiasa ny tsirairay avy miaraka amin'ny olana sy ny entany eo amin'ny fiainany misaotra betsaka Andriamanitra mankasitraka anao zay ary dia miandrandranao zay hijery anay tsirairay avy manokana amin'ny anaran'i Jesosy amen eny ary misaotra ny tompo isika efa natao tao anatin'izay vavaka izay moa ny vavaka ho an'ny marary vavaka ho anareo rehetra koa zay manana enta mavesatra eo amin'ny fiainanareo mirary ny fitahin'Andriamanitra ao antsika amin'ny talata indray ny fotoanantsika manaraka dia amin'ny herin'ny androany raha sitrapon'Andriamanitra ho tahin'Andriamanitra tsika rehetra tompoko afaka mitohy mivavaka ihany koa tsika ao tokantrano tsy mitsahatra izay mpanompon'Andriamanitra mivavaka ho anareo mahereza daholo tompoko